Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata, 21 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 22 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Bahan-toerana kokoa ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. Adinam-panonjana any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Any Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjon'i Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonona adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.